Salamo 4:1. Fony nivoaka avy tany Egipta ny Israely, dia ny taranaka Jakoba avy tany amin'ny firenena hafa-fiteny. Joda no fitoeran'ny masina, Israely no fanjakany. Ny ranomasina nahita ka nandositra, ary niorika Jordana. Ny tendrombohitra dia ny faly avanja tahaka ny ondry lahy, ary ny havoana tahaka ny zanak'ondry. Ino ny zato mahazo anao ry ranomasina no mandositra ianao, ary ianao ry Jordana no miorika ianao, ary ianareo tendrombohitra no mifaly avanja tahaka ny ondry lahy, ary ianareo havoana tahaka ny zanak'ondry. Ihorohoro eo anatrehan'ny Tompo ry tany, dia eo anatrehan'Andriamanitra Jakoba, izay mampody ny vantolampy ho ranomonina, ary ny afo vato ho loharano.